Raha misy dossier 1000 ao Anosy, de aza omena tsiny le mpitsara raha alaim-panahy hoe tonga avy any ny anankiray, ny anahy ty maika be fa mba omeko an'izao ianao. Dossier 1000 any ao, omenao tsiny hoe le mpitsara raha manao corruption izy. Ny asan'ny fitsarana, satria ny antsika atao hoe ny système judiciaire antsika atao hoe système inquisitoire, na hoe ny fanjakana de miaro an'izay marina. Any am'le fitsarana aloha zany de efa tsy mety hoe lapan'ny fitsarana. Midikany hoe justice, tsy hoe fitsarana. Raha mankany Frantsa ianao de mety hoe palais de justice, de raha asiana dika teny gasy ao any, ohatra ny antsika teo asiana dika teny frantsay ambany, de raha asiana dika teny gasy ny palais de justice de hoe lapan'ny fahamarinana na lapan'ny rariny. De mahatoky tena ianao miditra an'le fitsarana hoe azo rariny zany. Ny any ivelany, raha misy olona accusena na endrikendrena namono olona, de anjaran'ny fanjakana mitady an'le porofo hoe tena namono tokoa ve. Fa rehefa tsy mahita porofo ny fanjakana de tsy meloka le olona. Ary ny fanjakana mihitsy ny aza no miaro anao, fa indraindray anao faible ka tsy ny fanjakana manome avocat anao raha ohatra ka resaka crime, de miatra zany any ivelany. Eto amintsika fanjakana faible le fanjakana, de tsy afaka miaro anao intsony izy, satria efa lasa mivadika le système zany a accusatoire fotsiny, de zay manam-bola no ianon'ilay mpitsara, satria be loatra ny fahefan'le mpitsara rehefa tsy décentralisé le izy. Rehefa betsaka le fahefana de betsaka ny dossier traitena. Raha misy dossier 1000 ao Anosy, de aza omena tsiny le mpitsara raha alaim-panahy hoe tonga avy any ny anankiray, ny anahy ty maika be fa mba omeko an'izao ianao. Dossier 1000 any ao, omenao tsiny hoe le mpitsara raha manao corruption izy. Fa raha manarak'izay le séparation des pouvoirs, séparation des pouvoirs de mametraka fa hoe tsy misy idiran'ny exécutif ary amin'ny fitsarana. Nefa rehefa mitambatra eto amintsika. Eto io mitambatra eto amintsika, satria araka le nitenena teo hoe faible le fitsarana. Rehefa faible le fitsarana io a, de nizaniza manarama, de manarama koa fanjakana koa zany anatin'le manakarama le mpitsara hoe ity atao marina. Fa raha ohatra ka velaritsika fitsarana io ka omentsika fampitsarana na resaka halatra koa zany ve moa, de tsy maintsy entina any Anosy. Avy ety Ambohidratrimo anao a no misy mangalatra ny akohonao, tsy mahay mitsara an'io ve ny président fokontany le olona, ny ben'ny tanàna Ambohidratrimo, ny chef district an'Ambohidratrimo, ny chef de région an'Ambohidratrimo, a chef de région Analamanga, ny filohan'ny faritany Antananarivo ohatra reo zany? Tsisy manana fahefana ao anelanelany ao zany, fa tsy maintsy eny Anosy daholy. Misy distrika firy moa zany a no mitodiky eny Anosy raha fitsarana ho an'Antananarivo fotsiny? Misy six arrondissement zany a raha mana problème eo Anosy, miampy an'Ambohidratrimo, miampy an'Ankazobe, miampy an'Anjozorobe, miampy an'Arivonimamo, miampy any Manjakandriana, miampy any Mandramasina, tsy lazaiko, tsy tohitsiko tsony, fa misy distrika firy zany a hitodika makao daholy? De tsika ve de mieritreritra fa ho araky le mpitsara zany? Zay le ilana décentralisation. De le décentralisation tsy resaka fahefana, tsy resaka vola fotsiny, fa na resaka sectoriel azy, ohatrany hoe fitsarana, fanabeazana sy ny tariny, mila décentralisation daholo. Tsy possible zany ny ampandeha ny fitsarana io e, fa rehefa loi de l'offre et de la demande io, be de be a ny demande a makao am'le fitsarana, kely nefa ny offre, satria le mpitsara vitsy, le mpitsara tsy maraka le dossier a, de famadika miakatra ho azy zany a ilay a vidin'le offre le mpitsara, satria lasa lafo vidy be a ny mpitsara anankiray, de lasa ny olona micorrompre an'iny a, de efa zatra an'izay. Ary le mpitsara rehetra mifandimby teo, ankoatra ny corruption idirana amin'ny NMG a, fa zatra an'izay izy a, de ho gaga avianao raha resiny marina. Ka le izy ne tsy lapan'ny fahamarinana fa lapan'ny fitsarana. Dikan'izany tsy fantatra na ny marina na ny diso ny avoaka ao, fa lapan'ny fitsarana, de miankina am'le mpitsara. Le sendra mpitsara mba tsara toetra anao zany, mandala fahamarinana, de mba tafavoaka ianao zany. Fa rehefa sendra le tsy mandala ny fahamarinana ianao zany a, misy an'izany ane tany Arivonimamo e, be de be zany zavatra ohatry zany tany aloha tany, fa tonga ao amin'ny misy mpitory a, de ny fokonolona nitoriana, de mba mitaraina fokonolona any am'le mpitory hoe: "Ah, mba avotsory re zay fa de mijaly zay." De niteny le mpitory hoe: "Eny ary, fa mivotsitra nareo." De ozy am'izay le ao amin'ny fitsarana: "Aa, ny mpitory no namotsitra anareo, fa ny fanjakana mbola mitazona anareo." De eo indray aloha zany de miady am'le fitsarana indray le fokonolona, de mivadika vola le, satria mitady vola le mpitsara. Zay le système mila ovaina ray manontolo.